Kolo FM manolotra ho anao Metamorel 2, tantara nosoratan'i Isaac Safira. Ho velomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'ny Niravo, i Anita, Sofaniry, i Antsaranelarisoa. Mandray feo Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa Djihad. Andro fahadimy. Tiandry ihany ve aloha le sakafo sy le restaurant e? Hum, tena tsara ka. Na le restaurant na le sakafo. Hum, fa ndry mbola tsara lavitra noho izy roa ireo ko. Hein? Inona koa izao no tian'ilay tenenina amin'izany? Ka tena sady tsara tarehy ndry kanto araka ny anarany hoe ravaka. Ka ndry mihitsy ange ilay tiako ho tenenina e. Aza dia mampihomehy koa re ry Faly a! Izany ve dia marina? Tena marina ange izany e! Fa inona tokoa ny antony nitondran'i lahy taty e? Tamintsika ilay afaka bac iny a, dia ndry ny niantoka dia izao mba anjarako indray. Ataovy sérieux koa lesy. Mbola tadidin'i lahy foana ve izany? Oadray, mbola mihoatra noho izany aza ny tadidiko. Ah, fa tena mahafaly ahy aloha izao ny mahita an-dry hoe miramirana e, taorian'ireny fahoriana nahazo an-dry ireny. Dia ny nahafaty an'i dadatoa an-dry sy ny olon-tian-dry moa izany. Dia mba tiako ho ohatran'izao foana ny endrik'indry e. Eh, efa fito volana lasa tokoa manko ireny an. Fa maninona hoa ianao mibanjina be anah e? Sady toa varamena be anie elah zany e! Fa misy inona re ry Faly a? Courage lesy elah fa sady efa fantary elah koa fa anaky an'lah ravaka fa mitia mangina. Raha tsy fantako kosa aloha hoe tia ravaka mbola tsy sahy ihany aho hitory fitiavana aminy e. Eh! Faly! Variana be elah zany. Ka tsy zany aho fa misy resaka tiako atao amin-dry zay akia. Hay! Lazao ary fa mihaino an'lah za e! Ka zao ry Ravaka a. Tao anatin'izay taona maro nifaneraserahantsika izay dia efa efa saika ho lazaiko an-dry ihany moa izy ity fa tsy sahy foana aho e. Aa, tonga lesy dia lazao ka. Ka tia an-dry aho Ravaka. An? Ary vonona hampakatra an-dry ho ravaky ny tokantranoko. Ny teny an'izay koa izao dia naninona? Fa inona aloha ny itiavan'i Faly ahy e? Inona ety amiko sa inona momba ahy? Ka ny amin-dry rehetra ka. Ndry sady tsara toetra, tsara tarehy, hendry, tia mivavaka. Fa ny tena tsy afozako an-dry dia le volon-dry tsara be sady tsotra no lava. Tena mampite hilalao a! Zany? Misaotra aloha e! Fa ahoana aloha le valin-teny izany e? Maika be loatra kosa ialahy izany ka! Hitan'i Faly e! Tsy fombanay vehivavy ny tonga dia mamaly fitiavana izany. Ka raha tena tia ahy tokoa ialahy dia mila mahandry kely. Lety, za zao ny hevitra io tonga dia poince. Aleo rangaha manaiky ihany fa efa fantatra ny ho avy e. Eny e, izay tia koa moa mahandry ko. Oay, fa avadiko kely aloha ny resaka e. E, avadio raha fa mino an-dry ahy e. Raha tsy mahadiso, ahoana moa izany ny fomba ahazahoan'la vola andehanana restaurant ohatran'izao? Tamin'izany nandoko antsika manko efa hain'lah ihany hoe dadatoanay sy ny olon-tiako ny mpamatsy vola ahy tamin'ireny. Dia aiza koa izao ireo ray aman-drenin'lah? Toa tsy dia hitako. Lasa aho raha fa ho ambarako indray ny marina e. Voalohany aloha, ataoko fa efa fantatr'ireny hoe lahy tokana aho. Ie, fantatr'izay ka. Ka noho izay mba lahy tokana ahy izay an, dia fantatr'indry rahateo moa izany fa tsy nampihafian'ny ray aman-dreniko aho. Ry zareo rahateo moa manan-katao ka izay no mahatonga anah manana vola vao ohatran'izao. Marina tokoa fa efa nanam-pitiavana anao foana aho ry Faly saingy mbola tsy azoko atao ny manaiky anao raha mbola tsy miasa sy mahazo vola ianao. Aiza ve dia mbola tsy maintsy miandry volan-dray aman-dreny foana vao afaka mandeha restaurant. Izay ihany ny condition ako. Eo, ohatran'ny variana be nge ndry izany e. An? Ay, azafady re ry Faly a, nisy zavatra nieritreretiko kely teo. Ay ve, andao andeha amin'izay aloha fa varian-dresaka teto tsika. Ny sakafo ihany koa moa reto efa lany rahateo. Eny marina. Ndao ary e! Ah, Doda, marina. Arahabaina fa tonga ety amin'ny fiarahamonina indray e. Eny akia, misaotra ry bavy a. Saika tena antitra tsy lela tany ny bandy marina. Fa fa ahoana no nahatafavoaka tany am-ponja tany marina e? An? Nampirisika hivavaka ho an'i Lafo ny Faly. Marimarina kokoa, izay sy Faly moa izany mivavaka ho an'i Lafo mba hamindran'Andriamanitra fo elah. Sa tsy izany ry Faly? Tena izay tokoa ry se ry Doda. Valim-bavaka sy ravaka izao se mivoaka amin'ny fony izao. Ka nahakasika ny fon'ireo fianakavian'ny tompokolahy izany ny Tompo ka namindra fo tamin'i se e. Hay indray ilay resaka fivavahana. Fa tsy ravaka ve ry tazako ry? Andraso intsony. Ravaka! Ravaka! Mba iza koa ary izany miantso azy izany? Ohatry, toa Lily? Ee, tena Lily ry miantso ry. Andrasoko mpahana mankaty. Dia ahoana akia? Vaovao izay ela be izay. Aleo aloha asiana câlin mihitsy ka. Tsy misy vaovao akia. Izao faly mahita an-dry izao indray. Lasa niova be ndry izany an. Lasa tsara tarehy be. Ay, aiza koa akia. Aza manao izay mahamenatra ka. Oay, adinoko marina ny présentation. Izy ny Lily ry izy roa lahy. Mpanao voloko efa ela ela izy. Tsy dia mifanalavitra be moa ny taonanay ka dia mifandray ohatran'ny mpirahavavy izahay e. Dia izy kosa ny faly namako dia izy kosa ny anadahiko ry Lily a. Ie, dia faly mahafantatra anareo roa lahy izany. Ie, izaho koa toraka izany e. Ary tsara an'i Jessie pare izao. Limousine re ty e! Tena mitovy tsy misy valaka amin'i Rebecca re nataoko sary mihitsy ity Lily ity. Na ny feony koa ara dia tena Rebecca mihitsy. Fa ahoana ary izao e? Mandainga anarana ve izy? Eo koa moa le dojo ity dia efa mieritreritra zavatra hafa sahady amin'ny fijeriny an'i Lily. Ah, somary maimaika kely akia izaho fa mbola andeha hiantsena. Izy roalahy ireto koa moa izany ohatran'ny samy tsy be teny tampoka izany. Antsoy ihany aho rehefa misy ilàn-dry anà a. Hay, ok akia, omen-dalana ary ndry e! Veloma daholo nareo. Veloma akia. Antsoinay ndry fa aza matahotra e. F'inona koa izao no nahazo anareo roa lahy teo? Toa sady tsy be teny, indrindra fa i Faly. Ho tantarako indray ihany izany ity ry Ravaka. Tantara lava be mantsy izany. Ka ny ahy indray an, variana tamin'ilay hatsarany fotsiny aho e, izay ihany. Humm, Lily aloha dia tsara tokoa e. Fa mitandrema ihany soa manaotao foana indray raha tsy zaka ilay zanak'olona a. Ataovy lesona ho an'lah amin'izay ny nahazo an'lah fa vitsy anie no afaka eny am-ponja raha azon'ireny tranga nahazo an'lah ireny e. Eny re, amin'ny sisa tena tandremako daholo izay ataoko an. Humm, ka ahoana izany ny programantsika ry reto a? Misy sera azo atao ve any sa ahoana e? Ny bandy manko efa tena sima passeport tamin'iny nigadra iny a! Nareo roa reto efa tena samy miasa daholo dia mba ahoana e? Tena mandeha tokoa ity ny fotoana. Samy efa miasa za sy Ravaka kanefa mbola tsy namaly ny fitiavako foana izy efa firy taona aty aoriana. Raha tsy mahadiso se moa izany ry Doda mbola mianatra? Tsy mianatra intsony lesy izy ry Faly a! Efa ela mihitsy e! Voaroaka noho ilay toetrany somary manahirana io. Manginy re e! Hitako. Tsy ndry nge no anontaniany fa za e! Araka izay lazain'i Bavy izay no nitranga ry zoky be faly a! Ka fa tsika indray raha akandra tonga dia mazoto be an! Ka ahoana? Hum, ka zao ary e. Inona aloha izany ny tsikaritr'i Sery Doda amin'izao ety amin'ny arabe izao tsika? Inona koa ary izany fanontaniana izany e? Aa, eny e, fa valiako ihany aloha e. Ny tena tsikaritro izao an, teritery be ny arabe andehanana. Feno mpandeha tongotra, kanefa ety amin'ny arabe no tokony lalan'ny bus. Fa inona ary no anton'ilay fanontaniana aloha azafady kosa e? Amin'izao? Aa. Maro amin'ny Malagasy mitaraina hoe tsy misy asa. Nefa ange ny asa tadiavina efa eo ambany masony e. Raha tsorina dia rehefa mamaha olana iray se dia fidiram-bola iray ho an'se izay. Hum, ka mba asio ohatra hoe ohatran'ny manina izy izany zoky a! Eny hoa! Raha mandinika tsara se dia mivarotra be loatra eny amin'ny trottoir izay lalan'ny mpandeha tongotra no mahatonga an'izao. Izao olona be dia be amin'ny arabe izao nefa no miteraka accident sy miteraka ny fitohanan'ny fiara. Izay aloha e! Ny mpandeha fiara voatohana nefa no miasa ho an'ny firenena. Asa aloha raha azonareo ilay izy. Humm, misy marina ihany aloha izany lazain'lah izany e. Misy marina tokoa saingy fambolena sy fiompiana anie ry zoky no fiveloman'ny gasy e! Ankoatra ny varobarotra kojakoja tsotsotra eny e! Tsy afaka sakanana tsy hivarotra izy tsinona ko! Sa mahita hevitra ary ve se hamahana an'ireo olana ireo e an? Misy tokoa ry se ny vahaolana a! Kolo FM nanolotra ho anao Metamorel deux, tantara nosoratan'i Isaac Safira. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, i Anita, i Antsaranenarisoa. Nandray feo Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad.